Malagasy ny antsika, label ataon'ny SIM. Ny nahatonga anay nisafidy ny label Malagasy ny antsika. Entina hanamarika hatrany an'izay hoe vokatra vita malagasy. Vokatra ara-kalitao ary manana ny tsiro tsy manam-paharoa. Reharehanay mihitsy ny hoe mamokatra vita malagasy. Hifanatsahana amin'ireo vokatra avy any ivelany. Satria hoe manandratra ny vita malagasy dia hoe andao hiroso. Tena be dia be mihitsy ny tombontsoa azonay. Nandritra an'izay taona vitsivitsy izay dia afa-po daholo ireo izay nanjifa. Nanamafy orina hatrany ny fifandraisana tamin'ny mpanjifa malagasy. Tena orinasa malagasy izahay, malagasy izahay miasa ato. Mihamaro ny mpanjifa ary malagasy avokoa no voasarika ao anatin'izany. Ao ihany koa ny fifanakalozana sy fizaram-baovao amin'ireo mpiara-miombon'antoka rehetra. Vita malagasy dia tsara satria rehefa hanao zavatra ny malagasy dia mahavita. Manjifa ny vita malagasy aho, tombony ho an'ny rehetra.